مانغازيجا كايسكي ريجا جامبولا زم سالك من فايتا لافشيني ما تيفين انا ماركان تي انجو تاني تي اني ويتي ني ريستا كافي فديانا انا كومينال يلو بين تانا سيرو بانول سيناز كايزان جينجا نوينت نا يام نارو اتانا تني فمبرا لامبا فاوني ام نتي اني ويتي يينا انجا يتسيكي اتونغا انا دا تباتي انكو ني انجو بانزا كانا تام نتي انجو اني تي اما اوربيرا ناز مو دي زابا دي بين جينجا زم فيفديانا نازان Yes, anisany ireo ananefany adidiny tao anatin'izay ny filoham-pirenena irazana armampianina mivadya io maraina tamin'ny sivy ora izy ireo no tonga nandatsabatra teny tsy mazaza teny sy roa vetra ny fanadidiny Tamin'ny sivy ora maraina no tonga tetsy amin'ny sujet Tsimbazaza ny filoham-pirenena irazonal mampianina mivady mba hanefa ny adidiny tamin'ny ity androany ity. Taorina ny fandatsam-bady dia nilaza moa ny filoham-pirenena fa tokony hiandra-pitoniana sy ampilaminana izay mety hiovoka mpividanana eo ny rehetra. No mafisiny ihany koa fa tsy maintsy hisy ny fiaraha-miasa amin'izay be ny tanàna olana eo na inona frehany na inona. Dia vaovina vita adidy a io ary dia manentana ihany koa aloha ny malagasy rehetra mitany adidiny a satria zava-dehibe a ho an'ny firenena, ho an'ny vahoaka, ho an'ny faritra maro samihafa eto Madagasikara ity fifidianana kominaly ity. Izy ity zany a dia le antsontsika hoe élection de proximité amin'ny faritra dia tena fandraisananjara mifampansoana ny any amin'ny faritra misy an'ny vahoaka tsirairay avy a ity élection ity. Zay aloha mazava-dehibe azy a fahitako azy aloha eto amin'ny toerana eto a sy amin'ny fahinoko azy amin'ny radio a sy avy amin'ireo tompon'andraikitra maro samihafa manerana ny firenena dia amin'ny ankapobeny a dia milamina lehilay izy a. Manantenytsika fa amin'ity tontolo andro ity a dia ilamina ny fifidianana manentana ny olona ho amin'izany filaminana izany a, ampitandrina ihany koa ireo izay mitady anakorotana aloha ny vahoaka hifidy a satria fahalalahan'ny vahoaka zany a, zon'ny vahoaka zany a ary everiko fa ho amin'ny fampandrosoana ny firenena izany zavatra izany. Andrefa tofolovana hoana fiaraha-miasa anao izay kandida olana eo raha toka hoe kandida tsy avy ao anatiny ary tokony fitondram-pamokana ambin'ny fotoana milany eo. Filoham-pirenena no resahanao a, ray aman-dreny firenena izy a, miara-miasa amin'nyrehetra izy satria mpandroso ny firenena no ho ataony a. Tsy misy fanavahana mihitsy a izany fampandrosoana ny firenena izany a, na iza na iza rehefa mitovy ny fomba fijery a dia everiko fa tsy hanotoina mihitsy a izay fampandrosoana izany ary na inona zavatra misy a entanina foana angeny rehetra mba hampitovy fijery ho amin'ny fampandrosoana na inona zavatra foto-kevitra le tsy mitovy amin'ny lafiny ara-politika. Tsy miandry mera ve aloha? Aleo aloha vita amin'ny fifidianana dia jerentsika ao androany ariva angamba dia androany alina mety efa fampapatatra le izy a na rapitso a dia miara-mandinika an'izay tsika rehetrarehetra. Andreo tofoloha misy fepetra ve raha sy fitondram-panjakana amin'ireo mpiasam-panjakana ambonina izay anjara tamin'ny fanaovana fampielezan-kevitra? Tsy anjarako no miteny an'izany a fa dia inona moa no fepetra horaisinao fa nisy inona le izy a fa dia misy lalàna mahakasika an'izany rehetrarehetra izany a, ao ny senita izay mahafantatra an'izany a, misy lalàm-pifidianana samihafa ao a dia everiko fa ny fanajana lalàna ihany no tena zava-dehibe.